Tandremo ireo fahavalo dimy ny vavaka. Ny vavaka dia tahaka ny tady izay maneho fifandraisana amin'ny Ray, lavitry ny fandriky ny fahavalo. Mampiasa an'ireto tetikady dimy ireto ny fahavalo mba hahatonga anao tsy hivavaka. Henoy tsara ary, voalohany, ny havizanana ny harerahana. Mampalemy anao io ary manakana anao tsy hivavaka. Fa Andriamanitra anefany manome vahaolana ho anao. Hoy ny Isaia toko fahefapolo andininy fahasivy amby roapolo, Mampatanjaka ny reraka Izy ary ny kely hery Omeny hery be. Faharoa, ny fanelingelenana na hoe ny distraction. Sarotra aminao ny vavaka ary misy fisainana be dia be manelingelina anao. Fa Andriamanitra manampy anao. Raha izao dia Andriamanitra no antsoiko. Ary Jehovah no hamonjy ahy. Hariva sy maraina ary mitaotao vovonana no hitarainako sy hitolokoko, dia hihaino ny feoko Izy. Fahatelo, Ny tsy faharetana. Raha vatany vao mivavaka ianao dia efa mieritreritra ny hamarana sahady satria tsy manam-potoana. Hoy ny Mpitoriteny toko fahavalo andininy fahatelo, Aza malaky miala eo anatrehany. Fahefatra, ny fahakiviana rehefa tsy mijery an'i Jesosy. Indraindray tsika very ary kivy. Satria mijery ny toe-java-misy. Voageja manodidina izay nefa tsy tery, very hevitra nefa tsy mamoy fo. Ny fahadimy, ny fahalainana. Mandohalika ianao anefa tsy te hivavaka. Tsy misy teny mivoaka mihitsy ny ao amin'ny vavanao. Tadidio fa ity vatantsika ity an tsy te hivavaka izany. Ny vahaolana ho anao aza dia ato amin'ny Matio toko fahafito andininy fahafito, Mangataha dia homena ianareo, mitadiava dia hahita ianareo, dondomy dia ho vohaina ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay rehetra mitady no mahita, ary izay mandondona no ho vohaina. Raha nandray ianao dia soraty eo amin'ny commentaire raha sitrakao hoe misaotra Jesosy fa manokatra ny masom-panahiko ianao. Abonneo ny pejintsika, manome fotoana antsika amin'ny herinandro andray aho. Tahiana mihoatra tompoko.